Ndao dramany e! Izy Dina? Sarah. De za Tiffany. De za Mathieu. De zay a, Food Lovers! Coucou daholo nareo a! Coucou. Faly miarahaba antsika rehetra Coucou daholo a. any an-tokantrano a. Salut. Satria moa zany a, andro tsy fiasana androany a, andro fisaonana, dia nanapa-kevitra izay hoe hiara hisakafo aminareo androany a, dia hanao live zany izay a, hisakafo a, hanandrana an'ireto a produit vaovao reto a, avy amin'ny Nutrifood, sakafo maraina. Ao anatin'izany moa zany dia ny fianakaviambe an'ny Des Family a dia miray fo tanteraka amin'ireo olona rehetrarehetra izay namoy havana, namana, tapaka sy namana, dia mivavaka foana no mila mifampivavaka, dia mivavaka satria Andriamanitra no miaro antsika amin'ny fiainana, dia mahereza daholo a. Dia araka ilay tenin'ny Maman Sarah teo a, présentena kely anareo a, misy produit zany a avy any amin'ny Nutrifood a, izay a produit azo lazaina ihany vaovao ihany le izy, satria zay zany zay vao nahita an'itony dia tiana ho zaraina aminareo le izy, hoe misy an'izany hoe céréales na cornflakes vita malagasy, 100% vita eto Madagasikara. Dia misy karazany maromaro le izy a. Dia ny objectif antsika androany moa zany dia mampahafantatra anareo an'ity produit ity, dia mampahafantatra anareo koa hoe aiza no ahitana an'le izy a. Dia araka ilay noteneniko teo, vita malagasy tanteraka le izy, dia zay moa zany dia manohana hatrany a ny vita malagasy. Coucou Fanilo, manohana hatrany ny vita malagasy a, ary mampirisika antsika rehetrarehetra hanjifa ny vita malagasy hatrany, satria atsika io a dia teto amintsika no nanaovana an'le izy a. Dia paysan Madagascar, paysan de Madagascar no namokatra ny akora izay nilaina nikarakaraina an'itony a, ary namboarina teto Madagasikara tanteraka ny chaîne de production. Ohatran'ny hoe mikabary zany e. Ah, zarazaraiko le izy. Mikabary ty. Dia ohatr'izay le izy, dia misy karazany zay zany, hoe taloha efa zatra an'le tamin'ny andronay taloha moa zany tsy dia tena hoe mihinana cornflakes zany na céréales, fa tamin'ny andron'ny Tiffany sy Mathieu dia efa mihinana an'izany amin'izay. Dia ao anatin'izay a misy zany ny céréales vita malagasy. Dia araka ny teneniko teo a, ho hazavainay aminareo, dia asehonay conseil de dégustation koa nareo androany, miara-nandrana an'ity zany tsika, dia hanome retour anareo zay a. Ho anareo izay efa nanandrana dia afaka miteny koa amin'ny commentaire hoe ohatrany ahoana fahitanareo azy a. Reto karazany efatra reto le izy a, izay vokarin'ny orinasa Nutrifood. Aiza daholo ny ahitana azy, papa? Ie, dia ny ahitana azy ireo zany a, misy aloha, misy format maromaro le izy a, fa ny antsika ty a format le ngeza, format 325 grammes reto a. Dia ny ahitana azy a any amin'ireo a grande surface, grande et moyenne surface a rehetra izay mahazatra antsika. Ao anatin'izany ohatra ny hoe ny misy Carrefour, ny Super U, azafady fa niteny rora kely. Super Maki. Coucou Carmi. Grande surface rehetra. Coucou Carmi. Ny Rehefa Kibo a, ny grande surface rehetra, ny Sanifer, Sanifer teny foana, ny Super U a, Leader Price a, ny Carrefour a, ny Shop Liantsoa a, ny Kibo a, dia ireo rehetrarehetra eo zany dia mety ahitana anazy ty, ahitana an'ity produit ty a. Ary zao zay vao hanandrana an'ilay izy a, dia rehefa présentena anareo produit io a, miaraka andramantsika eto a, zarainay ny avis anay a sy ny aperçu de dégustation, retour de dégustation anay. Dia rehefa avy eo amin'izay hisy jeu après an'ity live ity, misy jeu zany a zay atao a miaraka amin'ny lalao amin'ny Nutrifood a, fa le izy a mobile money a ho ana gagnant anaky telo. Coucou Mendrika, coucou a, efa tongatonga daholo tsika rehetrarehetra, coucou daholo a. Aha. Dia aleo anontaniako an'i Tiffany sy Mathieu amin'izay ary hoe inona daholo ny anaran'le izy. Le izy zany a Nutrifood daholo ny mpamokatra azy a, fa misy type, misy karazany. Ty iny ty Tiffany sy Mathieu? Ny anaran'io a cornflakes. Cornflakes nature. Ok. Dia ohatr'izao le paquet a, ohatr'izao le packaging-ny a. Dia misy jeu. Dia aseho anay. Oui. Misy jeu zany le izy tena hoe ho ataon'ny ankizy. Coucou Rids, coucou daholo, coucou Valérie. De ty zany a misy jeu ao anatiny a, de le packaging tena hoe intéressant be le izy a, sady vita malagasy tanteraka mihitsy, nahazo label SIM vita malagasy. Ay. De avy eo a inona moa izy ty? À base-na izy ty zany, à base-na céréale Sans gluten. Ary misy fibre sady sans gluten, à base-na céréale na katsaka zany, à base-na katsaka de sans gluten. Mbo atsika tsy mahazaka gluten zay hoentin'ny lafarina sy ohatrany zany a, de mety be amitsika ty. Manaraka izy zao Frozy. Frozy indray zao a, ty le produit a Frozy, ohatra zao le Frozy a, cornflakes ihany izy a. Cornflakes a, fa fa sucré. Sucré, donc à base-na katsaka foana ihany izy ty, de misy jeu koa ambadika. De zany tena atao hoan'ny ankizy e, tena hoe natao hoan'ny ankizy satria mitondra ny akora rehetrarehetra le izy a, ary tena hoe misy vitamine, misy fer, misy zinc, de misy protéine ihany koa. Ohatra zao le izy io, hitaka asoko anareo le izy, misy vitamine sy calcium. De manaraka indray zao a. Ankoatran'izay a, azo aloha sy Misy taky ny ale Frozy. Chocobol. Chocobol. Misy an'le chocobol zany a, ty ny chocobols. Chocobols izy ty, chocobols a zay vokarin'ny Trifood ihany a. De ohatrany ahoana ty soko zandry ay? Chocobol za ny ty chocobol za ty a, ohatran'ny a chocolat, ohatran'ny ty croque choco ty, fa ty a le Boribory. Chocolat boribory. Céréales boribory, de misy jeu a, ina ny anaran'le jeu a? C'était quoi? Ça, je sais pas. Découpe école, je découpe école ty a. De misy cadeau surprise ao, iaraka idécouvrir an'izany aminareo mihitsy zay a. Misy cadeau surprise ato an'ny ankizy zany. De ny akora rehetrarehetra ampiasaina de vokatra avy eto Madagasikara. Coucou Yasiny, coucou Elali. Zay. De ty a croque choco, ohatran'ilay hitanareo amin'ny vidéo anay reny. Ty zany zao croque choco. Ty format ana croque choco ty zao a efa hita en format 30 grammes angambany izy zay. Le kely efa nataonay placement teto a. Croque choco a. Ty indray a céréales mihitsy ty a. Mitondra misy ny ohatran'ny hoe pétale zany le izy a. De mety tsara amin'ny ankizy en petit déjeuner a. De asehonay koa ny conseillenay anareo koa eto a, ny dégustenay eto zany hoe ohatrany ahoana ny mety afaka hihinanana azy, de zarainay. Coucou Sarah, de Coucou Sarah. Manao coucou à Sarah sy Idine. Surtout le izy le matin, de tsy haiko nareo fa zay koa misy fotoana ataonay goûter izy tony, de hohanina am'izao koa. Tsara be rehefa hohanina am'izao le izy. Sady misy jeu a, ny anaran'le jeu a tokoa. Oui, facile. Trouve l'intrus. Trouve l'intrus. Alefa, vas-y. Cette erreur cachée. Any Lolo hono zao a, mba hiteny kely hono Lolo. Vas-y, Vas-y, Lolo. Lolo. Parle. Eto zany a, efa misy hoe misy an'ity zavatra marque Nutrifood, marque Nutrifood. De eto koa zany jeu, de eto efa hita hoe misy fusée a, de misy an'le croque bol. Croque bol. Croque bol. Zany hoe au chocolat. Chocoballs. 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 Tony anakiroa tony a, le croque choco sy le chocobol. Vaovao a, de misy cadeau surprise ao anatiny. De ao anatiny tony a tsisy cadeau surprise a, fa misy jeu ao aorianany. Ouais. So de afaka asehonareo a tsirairay a le jeu ao aorianany a, de hoe ohatrany ahoana ny fomba filalaovana azy Afaka a. makeny aloha i Tiffany Mathieu. Loulou, tu Oui, choisis oui. lesquels? Ça. De tu expliques hoe inona le jeu ao anatiny a, de hoentin'ny Tiffany any aloha le izy. Inona le jeu ao anatiny ty zao? Je veux rentrer hono le izy. De misy So de afaka atao hoe tsy Vas-y. papa, ça va. Alefa sary explique. C'est Loulou qui explique hein, fa Vas-y. Mathieu, tu vas. Ah, Loulou. Tu Ah, on va tout de quoi. Vas-y. Yo, yo mety eo. Yo, Loulou, tu peux te mettre à côté de Tiffany manazava an'iny ary de tiany Loulou. Ça, c'est pour toi. Ty zany a, je veux rentrer chez moi a, je veux rentrer. Ty zany a misy an'le Frozy, de io zany a misy lalana kely a, de tadiavinareo hoe aiza le lalana mandekatra amin'ity trano kely ty. De eto zany izy mipetraka, de ito izy, de ahoana ny fandehanana anazy a? De reto koa misy an'le anina mba Ino moa ny anarana reny? Eskimo. Pingouin. Misy animaux hafa koa a reto ty zao a, misy ray a, peut-être mitady namana na te hihinana an'ity a bol de céréales ty. Iny zany a, iny antifany iny a, atody eo zoky, iny le Frozy. De ny vidiny tenenay anareo à peu près ohatry inona, fa efa zay zao tao amin'ny supermarché vidiny teo. Tao amin'ny Shoply Antso. Shoply Antso, fa entre 11 000 à 12 000 ariary eo le izy arakaraka. De iny zany zao ny antifany a, any Loulou zao. Le ty le jeu indray a, ny anarany a, devine le nom. Attends, tu peux faire comme ça, mon cœur? Vas-y. Ty jeu ty a, ny anarany indray a, devine le nom. De eto a, ohatrany hoe ty a lapin a, de mila manoratra hoe lapin eto. De ty a misy girafe a, de mila manoratra girafe eto. Wow. De Et ça, c'est quoi? De ty misy souris a, de mila manoratra souris eto. De ty éléphant, de mila manoratra éléphant. De ty mouton, de mila manoratra mouton. D'accord. Ok, Loulou. Merci beaucoup. De inona ny anaran'ity any Loulou ty? Cornflakes. Nature. Nature. Dikan'le nature a, tsisy siramamy. Ny any Loulou iny zany a nature, raha ohatra nareo hoe tena cornflakes na te hanao an'le cornflakes anaovana panure sy ohatran'izany zao, ty amin'ny Loulou ty mety. De averiko ihany a, reo cornflakes reo a, sady vita malagasy a, ny akora rehetra de vita eto daholy a, de sans gluten izy, zany hoe raha manana intolérance à gluten moa fiteny zany papa, de mety be. Pétale de maïs. De antsoko indray zao manaraka. Ty zany a croque choco efa nanaovanay vidéo. Ty croque choco ty misy cadeau surprise a. De ty zany a jeu an'le izy a, trouve l'intrus. De misy ohatrany hoe toy ny dragon kely anankiroa tony a, ohatrany hoe mitovy fa misy intrus. Ohatrany hoe ty zao a misy le, de ina zao tsy mitovy ao. Le dragon zao ina tsy mitovy ao. Le nuage zao ina tsy mitovy ao a. De le sol koa ina tsy mitovy ao. De ito a eto ambony eto zany a efa misy an'le hoe inona ny règle du jeu an'le izy a. De ty croque choco marque Nutrifood, de ato ito zany a vaovao a, ohatran'le chocobol ihany ty a, vaovao mahatonga le izy misy an'ity cadeau surprise aty, fa mbola ho tato le izy. Ohatr'izao zany a le croque choco afaka hohanina amin'izao io chocobol io. Loulou. Merci, Tiffany. De nena indray a ty zao a. Ah, tu t'as Loulou, on voit pas. Il faut que tu les montres comme ça. De nena indray a ty zao a, mila Coloriage. Ay, mila Ça, une das. Hey, jeu, hein. Allez, ça va. Mais maman, ça va. Coupe colle ty zany a, de coupenareo tony dessin tony a, de collenareo eo am'le sariny. Mety misy papier kely ato a, de anaovana le jeu, mety misy fa tsy haiko mbola. Zay vao ahita ny tony a, de zay vao mba Anandra. Anandrana ty. Tapahantsika iny rehefa avy eo. Vous voulez? Ty zao a efa misy petite trace hoe tapahana, ohatran'ny hoe ty a misy a, de ty misy, de ty koa. Dia ny anaran'ity indray an, Chocoball. Izany hoe misy koa cadeau surprise an, dia ho an'ny Chocoball ilay izy an, misy les cornflakes boribory an, dia noir noir. Marron. Marron. Ok, merci Lolo. Zay, ao maman amin'izay zao manao présentation. Zay zany a ny résumé any a. Ho anareo rehetra zay any an-trano aloha dia mirary anareo a azo tomana fa efa amin'iray zao. Miala tsiny fa tara kely zay a satria mbola nanomanomana kely a. Dia androany zany zay a anandrana an'ireto a voalohany a. Ty nefa nandramanay fa version kely. Itony mantsy a, le kely amin'itony a 500. Dia ny tanjon'ny Nutrifood zany a hoe sady misakafo ara-pahasalamana ny Malagasy rehetra no mihinana zavatra vita amin'ny akora natoraly vokarina eto Madagasikara. Dia ireto produit rehetra ireto zany a hitanao eny amin'ny grande surface rehetra rehetra, hitanao eny amin'ny station a, dia araka ilay noteneniko teo a, tao amin'ny Kibo zao no nahitanay an'ity a, dia ho antsika izay aty amin'ny partie Ambohitrarahaba aty a, dia Nour Tower mivarotra, Shop Liantsoa mivarotra, Carrefour, inona koa, Super Maki, Shop U mivarotra daholo ireo rehetra rehetra ireo. Dia ny vidiny a manodididina ny 11 000 à 12 000 ariary eo daholo zany a vidin'ilay izy. Dia misy karazany efatra izy. Dia amin'ny maha cornflakes anazy a, cornflakes moa zany fa ohatran'ny hoe ny amerikana, fa ny antsika zany a ny tanjona hoe afaka atao goûter. Tsy voatery zany izy hoe hohanina sakafo maraina, fa ny tena tanjona zany hoe sady afaka atao goûter ty a, afaka atao hoe hohanina amin'ny hariva, afaka hohanina amin'ny maraina, afaka hohanina amin'izao. Dia andramanay zany reto rehetra rehetra reto izao a, izay no maha-live-ndao andramana anazy a. Dia ho tantarainay anareo eo ohatran'ny ahoana ny siramamy, mamy be ve, eny ve le chocolat, chocolat ve synthétique sa maheno chocolat inona ny ao anatiny a. Dia misy an'ireto roa reto fotsiny zany a no remarquenay tamin'izay nividy anazy a, misy cadeau surprise ao anatiny. Hitanareo misy an'ity boribory ity, dia ireto koa zany hosokafanay eto hoe ohatran'ny ahoana le cadeau surprise. Misy zany misy cadeau surprise dia misy tsisy, dia rehefa miantsena nareo a dia jereo le misy cadeau surprise satria tian'ny ankizy. Dia ho an'i Tiffany sy Mathieu zao a, anisan'ny tena hoe vacances zany zao ny andro a, dia mila activité, mila hanina zany. Dia ho an'ny ankizy zany a efa misy jeu ao ambadika ity zany, le hoe découpena, décollena. Dia zay ny avantage-ny hoe sady mahazo an'ity nareo a, misy goûter ny ankizy, misy sakafo maraina, dia nefany a ty a afaka anaovany kilalao. Dia ny anay zao nataonay collection satria misy karazany izy a. Dia ity zao le hoe diso fito ny fiteny anazy a amin'ny teny gasy a, fa sept erreurs cachées izy a raha amin'ny teny frantsay. Dia ankoatran'izay a, ty koa ohatran'izay ihany. Ty indray zany a tena hoe manaraka an'iny amin'ny stylo izy a, départ zany hoe aiza izy mankaiza, mandalo an'ity biby ity izy, dia ty, dia ty a, dia amin'ny farany izy a mihinana an'le cornflakes. Tanjona moa zany hoe concentré tsara le zaza. Dia ankoatran'izay a, rehefa hanokatra izay a, dia tantaraiko anareo hoe inona avy a ny mahasamihafa an'ireto sy ohatran'izany. Dia Bien le sûr. jeu. Oui. Oui. Hein. Bien sûr le izy a, asianay conseil de dégustation anatin'le izy hoe ohatran'ny ahoana daholo a ny mety afaka hihinanana an'le izy a. Ao Sarah moa efa niteny teo hoe indraindray hohanina amin'izao fotsiny, dia ho andramanay hohanina amin'izao a. Ho andramanay ihany koa asiana kely accompagnement izy a, ohatrany hoe miaraka amin'ny ronono, ohatrany hoe miaraka amin'ny yaourt, ohatrany hoe miaraka amin'ny rano, ohatrany ohatr'izany. Dia ahafahanareo mahita hoe, dia manome retour anareo zay ohatrany ahoana no mahatsara azy. Matetika moa cornflakes, maha cornflakes azy a, dia satria mba miovaova le alimentation le zaza, tsy voatery foana hoe vary a na hoe mofo, fa mba misy koa ohatry itony, fa tsy voatery hoe tia foana koa, fa afaka mifandimbindimby zany le izy. Dia amin'izay a tsy mona aminaina le sakafo maraina. Sady efa feno tsara ny akora hoentiny ity a, ny énergie hoentiny a, misy vitamine a, misy fer, misy zinc, misy protéine, donc afaka miatrika tsara an'le journée le zaza. Rehefa mihinana an'itony zavatra itony. Fanamarihana kely a, isaorana be dia be aloha ho anareo rehetra izay nanao an'ilay giveaway jeu omaly, le lalao a. Dia mivaly rehefa avy eo ihany le lalao a, jereo ao le publication a, 5000 personnes mahery nareo a no nilalao a, dia ho isaina zany dia izay maximum de commentaires. Fa amin'ity live ity indray a, ataontsika mobile money a ny lot rehefa avy eo. Izany hoe izay manaraka an'ity live ity ka hatramin'ny farany a no mahazo zany, satria iray aminareo rehetra manaraka ireo a no mahazo a lot. Dia ataontsika mobile money, trois gagnants no ataontsika na quatre, hita eo arakaraky ny halavan'ity live ity. Dia ay, dia ty sisa no tsy voatoroko teo, dia ty a le naseho an'ny Lolo teo ty koa zao jeu a, zany hoe manoratra an'le anarana izy a, dia soratany tsirairay eo, ohatra hoe bitro raha teny gasy izy zao, lapin, dia soratany eto le izy, soratany tsirairay, dia iny a fenony. Dia ny avantageny koa, packaging ny Nutrifood zany a moderne be, satria ty zao a misy QR code, dia afaka scanenareo le izy a, dia reo daholo zany le karazany reo izy efatra reo, karazany efatra zany le izy finalement, fa tsy le telo a. Fa bon, telo moa zany hitanay dia telo nataonay teo, fa zay koa mba mianatra ohatra anareo ihany. Dia zay a ny vidiny a, entre 11 000 ariary à 12 000 ariary eo zany a, arakaraky le toerana hividiananareo anazy. Misy makatobo be, misy tsy maka, fa prix conseillé zany a ohatrohatran'izay. Marina mihitsy zany na maro mitantsoa izy ny teny hoe tiako jerena mivantana reo céréales reo hoe miova ve, tsy moramodraka ve rehefa hohanina miaraka amin'ny ronono. Effectivement a, d'habitude ny olona, misy karazan'olona tiany hoe malemy le izy rehefa tratran'ny ronono, misy ny sasany ndray hoe mihinana an'le izy dia tsy ave, tsy hoe malemy fa to dia afangaro dia hohanina, dia izy mikarepoka miaraka amin'ny ronono iny itiavany azy. Iny moa zany no tena normal. Dia ny fihinanana anazy, araka ireny teneniko teo a, afaka hohanintsika miaraka amin'ny yaourt, afaka hohanina miaraka amin'ny yaourt zany le izy a, arakaraka, ohatra hoe le cornflakes nature zao a, hohanina miaraka amina yaourt sucré a, dia afaka tsara be, na yaourt tsy voatery e, fa ny anay zany a, fihinananay anazy a, reto karazany reto, hohanina miaraka amin'ny yaourt a, na rano mafana, rano mangotraka mafana, na ronono. Dia hanao ronono tsika avy eo, papa, zany. Manao ronono tsika. Dia ronono mety na vovony na vaingany, vetiny, tsy haiko. Dia zay, dia hanandrana amin'izay tsika, fa ela be nareo, efa noana be a. Ho anareo izay any an-trano dia mirary nareo azo tomana. Dia nataonay amin'ny ray mihitsy le live, satria indraindray nareo mimenomenona be hoe izay noana be foana isaky mijery vidéo anareo a. Dia zao tsika mba hoe nareo zany misakafo any an-trano a, dia izay manandrana an'ity a, dia samy afaka tsika amin'izay. Alefa sary atombokitsika amin'le nature angambany a, tonga dia dégustenay, asehonay anareo aloha a, ho araraka ao anatin'ity bol ity le izy hoe ohatry ny ahoana ny ao anatiny a, dia atoronay anareo le izy a, dia avy eo a hanao ohatrany hoe présentation anankiray zay ohatrany hoe afangaronay amin'ny Araraka daholo tsirairay amin'ity eny e. Toute façon mety misy bol isan-karazany, dia nataonay transparent le bol amin'izay hitanareo ohatra ny ahoana ny paoziny, dia hosokafana. Papa, sokafako, papa, semaine dia la mélange. Iza no tianareo hanomboana azy, zoky, zandry? Atao an'ty frozy. Frozy, ok. Izy a ny antsoina hoe frozy. Frozy a, mahasamihafa anazy amin'ireo rehetra ireo a, dia izy a cornflakes sucré. Izany hoe raha mila, raha tia siramamy ianao a, dia frozy ny alainao. Dia ireo dia i frozy a, mahasamihafa anazy koa a, riche en vitamine, fer, zinc, dia protéine. Izay zany ny frozy. Izany hoe arakarak'le zavatra tadiavin'le zanakao a, dia izy rehetra ireo moa zany a sans gluten daholo. Dia hosokafantsika zany frozy. Dia misy jeu ao aorianany a, dia fanokafana anazy. Anao sokavan'ny papa. Dia bon appétit reto a, ho anareo misakafo. Dia misaotra foana manaraka, dia aza adino mis'abonne amin'ny page a, fa amin'izao zany a, Facebook a, Meta Business a, somary misimisy toetra kely zay, dia indraindray zany a efa abonné ao, ka raha ohatra nareo tsy dia actif, tsy dia hita matetika, dia asoriny. Dia mba aza adino mis'abonne amin'ny page a, ho anareo rehetra manaraka. Dia afaran'ity live ity tsika manao jeu. Bon. Efa nosokafan'i papa tamin'ny fomba malalaka ilay izy a. Potipotehany tsara fa tsy maninona. Dia ohatran'izao zany a ny ao anatiny. Io a. Dia izy ity moa zany a vita malagasy a. Vita malagasy a. Dia tsara foana manohana ny vita malagasy a. Malagasy daholo zany no miasa ao ambadika ao. Izay aloha zany dia efa zavatra zava-dehibe. Produit chimique aloha zany dia efa tsy atahorana. Ity zany a frozy. Dia ararakintsika kely frozy a. Amin'izay hitanareo ohatran'ny ahoana ny qualité-ny. Ohatr'izao zany frozy. Ohatran'izao izy a. Dia iny ilay teneniko hoe afaka hohanina amin'izao. Ity a, ity hohanintsika amin'izao angamba satria sucré. Takiny izy daby aloha. Zao, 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 zao mety. Ao a, samy maka. Alefa. Wow. Izy aloha tena croustillant. Papa tsy hita. Karaha tokony ihany zao. Ty a. Ty le frozy. On dirait popcorn, c'est trop bon. Ouais. Ty nanao. Parfait. Hita aloha zany tsy mora mibiletaka. Le cornflakes nature no ataontsika amin'ny ronono. Ohatran'izao. Amin'ny yaourt. Ty afaka hohanina amin'izao na mijery film. Trano. Ah, ty ty aloha, avy eo. Ty zany frozy a. Ty le frozy teo. Manao sport a. Mbola tsy nihinana an'izany céréales zany miaraka amin'ny yaourt hono aho fa tiako handramana. Za soa fa andramanay a. Dia tenenay an-dry hoe ohatran'ny ahoana ny tsirony. Ty zany le frozy teo. Zay Dia fa Tsara ka. mpihinana indraindray fa ireo miaraka amin'ny kilo. Tsara ilay izy dia misy jus ao ambadika. Vita zay frozy. Manaraka. Croque choco. Andao atao izy. Croque choco. Croque choco. Ty zany a. aloha, le nature aloha. Alao nature. Dia le surprise amin'ny farany. Nature hohanina amin'ny yaourt. Yeah, yaourt. Ty nature ty indray zao a ny ataontsika. Ty zany a mety foana. Hitanareo afaka atao panure ohatran'ny hoe manao an'le Merci poulet. hono maman Sarah tamin'ny conseil amin'le yaourt. De rien, de rien. C'est maman. Ty sokafako a. C'est maman. Zao zany ny fanokafana anazy efa mba Céréales avec du yaourt. miakatra grady papadina dia mba tsy mipoteha an'le izy. Satria tony moa zany afaka hitehirizana azy. Fa misy ihany koa reny le hitanareo le Boîte boîte na reny. céréales. Boîte na céréales reny dia reny. Ty indray a cornflakes nature. Afaka ataonareo anaty boîte na céréales ohatran'ity. Ty zany a quasiment hitako hoe mitovitovy amin'le teo. Fa tsisy siramamy. Frozy fa tsisy siramamy andramantsika. Dia andramantsika miaraka amin'ny yaourt. Yaourt. Ouais. Ndao ary. Yaourt. Ataoko hoe Yaourt nenareo tsy maninona zay yaourt. Ty a. Sokafako dia araraka. Yaourt ninay a. Ny teknikanay indraindray mihinana yaourt amin'ny rano a, amin'ny ronono. Na ho amin'izao koa. Fa nenay tianay be mihitsiny a le cornflakes a plus ronono na céréales koa. Tsy vaovao Araraka maman Sarah izy dia papadine. manao boribory tany. Zany le frozy teo. Coucou Ramaro Mitantsoa, raha tsy diso za le croque choco io ihany a no misy an'le amin'ny sachet kely. Ie, le croque choco ihany aloha hatreto. 500 le amin'ny sachet kely. Zay. Ty a. Dia ataontsika amin'le kely. Ao aloha andramana kely le izy tsisy Ndao ary nenina. samy manandrana ary. Ty zany ho an'olona ohatran'ny hoe diabétique na ohatran'izany a, tsy tia siramamy a, dia ty no hohanina. Papadina zao tsy tia siramamy. Tsara be. Afaka anaovana panure. Tsara be mihitsy le izy. Ohatran'ny anankiray teo le izy a, fa tsisy siramamy effectivement. Ah, fa dia ty ny atao ronono. Ao ty ny ataontsika ronono e. Ao ary a. Mamboatra ronono amin'ity. Ty a. Ataontsika ronono miaraka aminy dia jerentsika hoe mibiledaka be ve sa tsy. Efa sao. Asiako vovon-dronono a. Bon appétit ozy izy, tonton Mario. Coucou Bon appétit. Mario. Coucou. Bon Afaka appétit. raraka ela le rano beloha. Araraky beloha zany a ny rano a. Dia Eny zay. amin'ny kianjakavia, eny amin'ny Dia aroroana. Ty zany ronono indray no ataontsika miaraka aminazy. Fa ataovy mamay be foana ilay izy a. Dia alefantsika i izy ty cornflakes nature. Bonjour Jais, ie misy mivarotra an'ity any amin'ny GMS. Grande surface rehetra misy. Fa izy aloha zany tena ifanenjehana zao. Sophie a, le prix an'izany manodidididina ny 11 000 ariary. 11 000 ariary, 12 000 ariary eo. Arakaraka. Eny e, araka à partir ny 11 000 ariary zany, tony zany 11 000 ariary avy taminay azy. Dia ohatr'izao izy a, lefa milona rano. Zao zay tena ny Ohatran'izao. Oui, velonjara afaka mividy a. Zay mihitsy ny objectif anay, anareo tena te hihinana dia asehonay anareo. Satria zahay a food lovers. Ty ohatran'izao izy, lomandoma kely a, dia amin'izay mba hita hoe biletaka sa tsy andrasana kely zany ohatr'izao. Tiako nahitanareo a. Ty zao ronono. Le nature ty. Dia misy jeu daholo ao aoriana ao ambadika. Tsara tonga dia andramana iny amin'izay le tsy miboletaka. Ndao a. Sotro kely. Allez-y le Lolo. Ao to dia mihinana zay. Lolo anandrana zareo. Akalo, za mbola tsy nahazo nature. Any amin'ny faritra ve misy? Oui. Normalement zao tokony misy zay misy grande surface a, station. Ie, station service a. Nutrifood ny mpamokatra an'ity a, vita malagasy a, akora. Oh, bebe, zareo mbola tsy Hafa na. izy am'le miaraka am'le hanina. Ouais, mbola nampianareo nga? Ty ohatran'izao izy a. Tanareo tsy biledaka be. Tsara be misy ronono. Tsy mila asiana siramamy tony. Dia afaka ataonareo mifangaro koa le mikarepoka sy tsy mikarepoka. Merci beaucoup ny malala am'le recommandation a, ho ampitaina amin'ny tompona andraikitra. Somary enjakenjana kely hono io pétale io fa tsy mitovy am'le blanc d'or sy ohatr'izany. Hop. Ka izy moa zany koa dia le katsaka no mixena. Fa ny Nutrifood a, mijery an'ity live ity a, dia rehefa azo ny conseil anareo. Oui, Dina Lalaina. Le hanina le croque choco zao tena efa mivoaka be na hatrany am'le grossiste kely reny ao. Inona indray no andramantsika? Croque choco. Croque choco. Ty tena ty ny coup de cœur an'Tiffany sy Mathieu a, ty koa nefa nandraman zareo a. Dia misy ty indray a, ohatran'le teo a, fa inona moa? Ouais, samy hafa, adinontsika ny teny. Lasa aloha, ty a, différence indray a, source de fibres. Dia faible teneur en sucre a, misy ihany zany fa kely. Dia source de protéines. Zay zany ty. Dia ty indray zao a, le croque choco a, misy protéines a, vitamine sy fer a, dia fibre koa. Dia on va déguster. Ty zany le mahazatra ny zanaky Tina Ranaivo. Ay, aiza moa le zanaky? Dia tony misy kely a. Ny zanaky Dina Lalaina. Any amin'ny épicerie, 500. Le kely, afaka atao goûter na ohatr'izany. Ty Pascal indray papa. Azo hohanina ho an'olona diabétique, le nature no mety. Izy sans gluten ho an'olona misy intolérance Gluten. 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 C'est le olona tsy mahazaka gluten. Zay tsy mahazaka gluten zany dia mety satria sans gluten daholo reto céréales reto. Nefa ny made in Madagascar. Misy mafimafy zany manokatra azy a. Dia misy moramora. Zay zany raha hoe mes conseils Nutrifood a, dia le packaging zany a afaka mba hatsaraina kely satria mafimafy ny manokatra azy. Ty a croque choco. Ah! Ay, misy cadeau surprise tao anatiny. Aseo Lolo, inona? Tu peux la voir si tu veux. Ino ny cadeau surprise? Ny anankiray zany omentsika ny Tiffany a, dia ray amena amin'ny Mathieu. Ino cadeau Misy an'ity zany a, cadeau surprise. Ah, vao misy an'ity zany dia misy cadeau surprise ao anatiny. De rien. Sady tian'le ankizy mihitsy amin'ireny manokatra zavatra misy. Ie, na iny fotsiny ara ny nividianany anazy. Dia ty a, ohatran'izao indray, au chocolat. Dia ty chocolat ty mazava ho azy a, vokatra eto Madagasikara. Zany hoe to dia produit eto daholo ny zareo. Sao dia atao ronono ihany iny be. Ronono. Sao zany Fa yaourt. Nahazo tortue zany a i Tiffany. Tiffany. Ty mba sokafy be loha. Oh, il y a une photo d'une. Ny prix entre aux alentours ny 11 000 ariary akia, arakaraka. Dia mivarotra daholo ny hanina rehetrarehetra, fa arakaraka le toerana ividianandre anazy, fa misy prix conseillé 11 000, 12 000, arakaraka. Fa tsy mihoatra an'izay. Hoantsika amin'ny yaourt le croque choco sa amin'ny rano? Ndao aloha lahatritsika. Ty le voalohany teo a. Ty a le voalohany. Dia ty a le faharoa sans sucre a. Dia iny a le fahatelo. Dia ararakesiko ampadina indray a. Amin'izay a. Ohatran'izao a ilay croque choco. Manitra be. En tout cas aloha izy zany tonga dia misy fofona chocolat. Dia ohatran'izao indray a ny paoziny. Dia izy io moa zany rehefa ohatrany hoe rarahana ronono ohatr'izany dia botsiny. Ao amin'ny Kibo ony a 12 000 ariary mahery kely ny vidiny. Ao amin'ny Kibo zao tamin'izay nandalo teo fa ty sisa nisy tao e. Eto tonga dia lany daholo. Zao a. Zay ny tena hoe arakaraka le toerana ividiananareo anazy, fa zareo indray samy manana tombony angalany azy. Dia ty hoantsika amin'ny yaourt. Fa ty koa afaka hohanina amin'izao. Ty tena hohaninay be amin'izao mihitsy atao goûter. Ay, be loatra. Zao, mety io papa. Dia asiantsika yaourt eo amboniny a. Tanam-papa no lasa hita. Ary raha andramana aloha le croque choco amin'izao. Ao ary Tiffany sy Mathieu manandrana ty aloha avy tantarao. Tonga dia ndre manaraka ato dia afangaroko. Alao aloha ry zareo hi-commente ohatra ny ahoana. Ireo mantsy ny tena efa Karepodrepoka tsara. Ie. Tantarao. Eny tsara le chocolat. Ahoana ny siramamy? Tekite mihitsy. Dia ty zany a hoanay amin'ny yaourt indray. Ny avantage moa zany le hoe izy vita malagasy a. Donc le produit zany a tsy atahorana. Tsara be. Lasa ataoko fa mampanaily ty papa ty. Ohatr'izao indray izy reto le hohanina miaraka amin'ny yaourt. Tsy potevako mihitsy nareo a. Potevana. Amin'izay a miara-maka tsirony eto tsika. Ohatran'izao a. Dia iny a ny bouchée anankiray. Ohatran'izao. Iza koa ny inona? Tsara. Tsara be. Tsara be miaraka amin'le yaourt. Tsara. Ny yaourt nature sucré no nasiako niaraka aminazy. Ah, ndramako kely. Tsara io. Ty indray iny a. Reto milahatra reto zao. Dia ahoana tsy azoko zany? Tsara be, j'adore. Tsara indray le chocolat fa miaraka amin'ny le yaourt zany a. Eny hoe misy citron kely fotsiny. Wow. Misy citron kely fotsiny. Ok. Tohizatsika ny dégustation chocoballs indray tsika izao. Ty indray a nandrarantsika ny chocoballs. Chocoballs. Sokafam-pampadiana indray aloha ty. Sokafam-pampadiana. Dia ho antsika rehetra izay manaraka live, aza miala fa hanao jeu. Jeu tsika zao. Efa lany iny a. Dia manasa anareo a hi-s'abonne amin'ny page ny Nutrifood a, DS Family a. Dia zay. Ty indray le chocoballs. Chocoballs indray a, riche en protéines, misy vitamine sy fer a, dia misy fibre ihany koa. Dia ohatran'le teo ihany a, fa izy zany a boule soufflé au goût chocolat. Tena miamina be mihitsy ny mendrika fitahiana. Dia miamina koa i Mamy ny aina anjara. Wow! Latsaka. Za foana mamoaka an'le cadeau. Nino le cadeau? Mila mijery zany nareo fa rehefa misy boribory dia misy Sokafo. cadeau. Ty Iza zany no nanokatra an'le teo? Any soko zao. Ino? C'est quoi? C'est des... Ah oui, c'est une coccinelle. Wow. Coccinelle zany le izy a. Dia ohatran'izao le chocoballs somary besabesaka. Ohatran'izao a ny ao anatiny a. Kopa-tanana ho an'i Stéphane, atao amin'ny Stéphane nanao. Tu peux ouvrir, s'il te plaît? Ok. Chocoball. Lasa lahatra eto ry zareo a. Ouais. On a trop envie de manger. Chocoball. Ao ary maman. Ao. Zarak papa. Mihitsy le croque choco teo. Tsara be. Ankoatran'ity fa le- Ohatran'izao indray zany a le chocoballs. Avy eo hohanina Izy zany a, mazava ho azy a, rehefa lomana an'le rano ataontsika amin'ity. Rano ataontsika amin'ity. Lomantsika rano ity dia andramana. Descends rano d'abord, s'il te plaît. Ao ary. Ok, le croque chocolat fa rond rond. Ataontsika anaty rano indray zany ity a. Zay. Ny noana be moa sarika anie vao avy nisakafo atoandro. Non, ça va, Miora Peniel, zay zany no tena anisan'ny manamarika anay. Ny siramamy? Siramamy no tena ça va be. Tsy mamono amin'aina ilay izy. Fa par contre kosa, ilay izy nasiana an'ilay yaourt teo dia mbola atony tsara ny sucre, ça va be. Mitroka rano be ilay izy. Ya. Ie. Dia mibotsina ry zareo. Alao ilay botsibotsina tsara dia asehoko anareo ohatry ny ahoana. Tsy tena sucré be ilay izy fa tena justement dosé ny sucre. Izay mahatsara hoe ny anay zao raha hohanina amin'ny ronono tsy asiana siramamy Efa intsony ilay nanana ronono. tamin'izao ve ilay izy? Zany tsy efa nisy Ie, trop bon. Tsara ve? Trop bon. Izy zany raha vao amin'ny rano dia hitanareo ny lerana le rano ary mivadika ny lokony. Raha zao aloha lomako mibotsibotsina tsara papa a. Ohatran'izao. Hay, ndraso ataoko Coucou an'ity. Olga. Ohatran'izao kia. Ohatran'izao indray zany izy a. Rehefa atao amin'ny rano fa afaka atao ronono ny yaourt hohanina amin'izao koa. Mety afaka atao dessert koa anie zany ty. Dessert pour enfants. Ah bon? Tsy mila asiana siramamy intsony. Lasa ohatran'ny hoe lasa tonga dia lasa misy cacao, lasa cacao le rano. Kely aloha zany be dia be. Be dia be ny ao anatiny. Tambotsiny. Botsina io. Tena zany mihitsy no Olivia. Fritita yaourt. Ohatran'ny Akoho afaka mazava tsara azafady. Dia afaka asiana ronono. Asiana ronono e papa? Ny anahy zany ny conseil-ko a. Ty a. Ty anankiray ty a. Tsara asiana hohanina miaraka amina zavatra hoe ohatrany hoe yaourt a, na hohanina miaraka amina zavatra ohatra hoe efa mamy, ohatrany hoe ronono. Ty a, dia miakatra ny goût-ny. Ty indray efa goûteux be a, dia zavatra plus plat kokoa ny hihinanana azy, zavatra tsy dia tena hoe efa tsy dia tena hoe agressif be intsony ny goût zany satria izy efa manana goût tsara be. Dia mamindra goût be izy. Ty a, reto indray a, tena hoe afaka afangaro amin'izay tiana, ronono efa zavatra hoe ohatran'ny hoe efa misy tsiro, na hoe yaourt efa misy tsiro, fa tsara be daholo ilay izy. Noana be hono fy mahita antsika. Ie. Tantarao. Ny anahy zany zao ny inona moa izy ity? Ny anahy coup de cœur ko raha za manokana dia le pétale de maïs tena tiako. Le pétale de maïs na le sans na le sans sucre na le efa sucré satria hitako hoe misy ohatran'ny goût ohatran'ny somary maimay kely zay le izy dia tena ohatran'ny hoe mi-relever be an'le le boisson na le zavatra afangaro aminy. Zay, ndao hilalao amin'izay ary e. Gagnant anankitelo no sarihantsika dia izay maharesy dia mahazo mobile money hipetraka amin'izay aho vizana. Dia tsotra fotsiny manisa an'ilay commentaire nareo zany zay a, dia izay mifanitsy tsara vitany eo no mahazo anazy. Fa le jeu omaly a, 5000 mahery nareo no lalao a, dia mbola manisa ao zany le équipe admin rehetrarehetra. Fa ty zany lalaovintsika zao aloha. Ty zao tena ohatran'ny hitako hoe coup de cœur ko. Hay iny le yaourt sy andrahoina e. Aiza kely misy mivarotra an'ireo Raobelina ary nomena. Misy mivarotra anazy a, misy daholo ny grande surface rehetra rehetra. Ny Carrefour, ny Shop Liantsoa, Kibo, ny Super U misy. Leader Price ve misy? Misy, misy. Misy daholo e, misy daholo a, dia ity a misy version kely, 500 ny kely, dia ireto izany a aux alentours ny 11 000 à 12 000 ariary eo, arakaraka. Nouveau coup de cœur. Dia mahasamihafa anazy zany vita malagasy izy, izany hoe ny akora rehetra dia sady ambolena eto Madagasikara no na ny chocolat ary dia chocolat eto Madagasikara ihany. Zay fa noana be ary aho mihaino anahy miteny. Dia tonga dia hanao jeu tsika. Kely ity andramandreno. Tsara be. Tsara be ao. Yes. Ny pétale sucré io. Tsy afaka miteny intsony aloha zaho machine. Ok a, dia hanomboka jeu amin'izay tsika pour trois gagnants nataontsika dia fanontaniana 60e commentaire, dia 50e commentaire, dia 40e commentaire. Fanontaniana tonga dia tsotra be a, sy mazava. Iza ny orinasa mamokatra an'ireto produit cornflakes sy céréales reto? Dia afaka identifier-nareo ny page-ny. Hay afaka lazaina ao ihany. 60e commentaire. Ouais, ah, ny sary. Arobase quelque chose amin'izay ny page-ny. Iza hono a no mamokatra an'ireto a cornflakes reto? Vita malagasy. Olivia, Un, Juliana. deux. Za tokony milahatra eto ry zareo dia amin'izay hitanareo. Eo daholo. Ary tsy andika bebe isaka. Deux. Atao ny Tiffany sy ty mahita mihitsy le pétale namboariko tato ambadika tato. Mendrika, Trois, Val, quatre, Sandra, 5, cinq, Choupinette, 6, six, Tiffany, 7, Olivia, 8, Nantenaina, neuf, 9, Ambinitso, 10, Sandra, 11, Azim, 12, Fi, 13, Sarika, 14, Tiffany, 15, Juliana, 16, Mendrika, 17, Olivia, 18, Choupinette, 19, Patricia, 20, Choupinette, 21, Alexia, 22, Ndi, 23, Mikanto, 24, Olivia, 25, Azim, 26, Miora, 27, Lova, 28, Randrianarsan, 29, Tiaro, 30, 6 20 a. La Latina, 31, Sharon, 32, Val, 33, Miora, 34, Priska, 35, Milantsou, 36, Olivia, 37, 37, Sarika, 38, Pepe, Tiaro, 39, Alexia, 40, Aina, 41, Tiffany, 42, Sarika, 43, Choupinette, 44, Olivia, 45, Zoé, 46, Sarika, 47, Miora, 48, Mendrika, 49, 9, Lova, Alexandre. 50, mbola 50 Ay, zay. mbola tsy izy. 50. Ah, zay va capturé. 50. Mbola tsy izy Lova. Sarika, 51. Princy, 52, Di, 53, Fi, 54, Fabien, 55, Princy, 56, Tiffany, 57, Di, 58, Sarika, 59, Anissé, Safta. 60. Arahabaina i Anissé Safta nahazo ny loka voalohany a. Loka voalohany. Ho anareo Zay zay mahazo loka dia nandray mandefasa mandefa MP. MP. Satria to dia mobile money any lohanareo a. Amin'izay to dia afaka sitrana eo. Zao dia zao. Ok. Fanontaniana faharoa. Apetrako a fanontaniana faharoa, 50e commentaire. Dia aza misy manoratra intsony aloha fa manjary lasa manina moa? Tototra ao nareo. Félicitations a Safda zany nahazo an'le voalohany teo a. Alors. Fanontaniana faharoa. Inona avy a le karazany efatra an'le. Céréales ny Nutrifood. Cornflakes moa zany e. Inona avy le karazany efatra? Reo zany zareo reo a. Afaka défilé papa eo a, misy lasa tsy hita papa a. C'est ma couleur préférée. Inona avy le karazany efatra? Dia zay 50e commentaire indray a mahazo ny loka manaraka. Aza manaotra intsony aloha i Sarika sy Fia. Ay, rapide be. Tiffany, Un, Choupinette. deux. Dia manararaotra kely zay a, aza adino mi-s'abonne amin'ny page ny DS Family a. Sy manao partage a, raha ohatra ka tianareo, surtout mi-enregistrer vidéo. Amin'izay a, isaky misy vidéo dia mba hitanareo. Tiffany, 3, Trois. Lova, Quatre. Alexia, Cinq. Cinq. Anitra, Six. Six. Sept. Six. Juliana, Sept. Lova, Huit. Choupinette, Neuf. Neuf. Lova, 10. Val, 11. Rani Voarisoa. 13. 11, 12 dia 13. Tsy mahay manisa intsony Papadina. Olivia, 14. Choupinette. 15. Aroso kely fa lavitra be nareo ka. Zao. 15. Ah, Yanitra, 16. Alexandre, 17. Olivia. 18. Azo actualisena kely aloha. 19. 18. Yanitra, 19. Milantosoa, 20. Tsiaro, 21. 21. Fanilo, 22. Choupinette, 23. Clarène, 24. Lalatine, 25. Di, 26. Nirina, 27. Tiffany, 28. Yanitra, 29. 50e commentaire, hein? Hein, Olivia, 30. Tsara zany ambiance anareo zany. Lova, 31. Fanilo, 32. Choupinette. 33. Raha sady actualiseko tamin'izay ianao. Mendrika, 34. Ndi, 35. Nantenaina, 36. Rasoarivelo, 37. Ndi, 38. ela be. Ah, Lina, 39. Valambintsoa, 40. Choupinette, 41. Mendrika. 42. Raha vao tsy voavaky nareo dia miverena mivoaka dia miverina miditra any a. Izay ny astuce. Ah, Lova, 33. Lalatina, 45. 4. Miora, 45. Olivia, 46. Choupinette, 47. Val, 48. Fanilo, 49. Anitra, Rasoarivelo. 50. Tara kely a i Sonia tao aorianany ihany. I Anitra Rasoarivelo a mandefa MP a. Je peux poser la première question? Ouais. Dernière question tsika zao a. Ah, fanontaniana farany a ataontsika 40e commentaire. Tiffany hono ny anontany an'le izy, le fanontaniana. Alefa sary zoky a. Ok. Ataovy mazava tsara zoky a. Ok. Tenena marika ny anarana céréale anankiray. Ray fotsiny? Ie. Rehefa niteneny mamonto iny le karazany rehetra. Ie, efa niteneny karazany telo. E, karazany efatra. Ny parfum. Ay, ok. Mety ary. Tenena hono a parfum anankiray a amin'ireto a céréales reto. Misy karazany mantsy le izy a. Misy eo Au quoi? Misy tsy siramamy, misy siramamy. Zay le tiandry tenenina. Misy Dia chocolat. 40e commentaire. Merci Tiffany. Merci Tiffany pour la Créative question. be ndry. Tenena parfum anankiray amin'ireo céréales reo. Parfum zay. Parfum fotsiny a. Yes, fi. Un. Di. Deux. Olivia. Trois. Choupinette. Quatre. Tena misy rapide a. Ambintsoa. Cinq. Cinq. Tiffany. Six. Six. Mendrika. Sept. Firas. Huit. Entsoa Fitiavana. Neuf. Sandra. 10. Loulou parle pas. Pignel. 11. Rouille. 12. Tiffany. 13. Patricia. 14. Lalatine. 15. Azim. 16. Miora. 17. Entsoa. 18. Tiaro. 19. Vahatra. 20. Coucou Tati Rouille. 20. Mélissa. 21. 21. Choupinette. 22. Tapahan'ny lahy ny ambiance ny zoky. 22. 22. Ah, Nirina. 23. Actualisé kely vetivety a. Lova. Lova. 24. Val. 25. Princi. 26. Eliane. 27. Fille. 28. Choupinette. 29. Béatrice. 30. Fille. 31. 31. Juna. 32. Princi. 33. Elianza. 34. Mianza. 35. Peniel. 36. Tiffany. 37. Fille. 38. Miora. 39. Firas. 40. Fa za mbola nakafy be. Firas, Firas zany a no nahazo an'le farany a. Dia misaotra anareo nanaraka an'ity live ity a. Zao ny antsoina hoe live ndao andramana, izany hoe miara-manandrana aminareo eto izay a. Izay moa zany isaky ny manao live zany dia mba miomana foana nareo manomboka izao hoe resaka sakafo a, na resaka voyage a, na resaka bon plan famille a, satria izay moa zany mampiavaka ny page ny DS Family. Dia jifao foana ny vita malagasy a. Dia araka ilay tenenin'i Papa Dina teo a, miombom-po a sy mitondra am-bavaka an'ireo famille rehetrarehetra izay niharam-boina. Dia tandremo tsara ny ankizy, tandremo ny zanakareo na tsy ny ankizy fa ny olon-dehibe a. Dia ny secret ny aza adino mivavaka na mivoaka ny trano ianao a, na hiditra n'aiza n'aiza misy anao a, satria Andriamanitra ihany no tena protecteur tsara indrindra moa zany a, mba tsy hananantsika tahotra sy tsy hananantsika an'izay fanahy fahatahorana izay a. Dia mirary soa antsika rehetra, samy ho tahian'Andriamanitra daholo a. Dia izay aloha zany Nutrifood, Nutrifood zany a tena validenay, izay koa tena tia mividy sy manjifa ny vita malagasy. Sao nareo gaga hoe mahita anay mihinana pizza, mihinana sakafo vazaha foana, fa ny vita malagasy a dia tena anisan'ny produit be dia be a eto amin'ny pejy. Zay. Dia misaotra Nutrifood nampilalao antsika androany a tamin'ity live ity a. Dia misy zavatra ve ty fa nisy Matio? Ouais, hafatra Loulou pour les enfants amin'izao vacances zao. Andramo a le céréales na cornflakes a Nutrifood surtout a. Merci Sandra. Ho an'ny ankizy reny mitovy aminay ireny a, le tia an'le cadeau surprise ireny a, vidio fa tsara be le cadeau surprise. Yes. Zay hono maman. Nareo indraindray tsy mitovy an'le anay indraindray le cadeau, fa raha mahazo cadeau nareo a dia teneno a na hoe ankafizo fa tsara be le izy. Yes. Ny hafatra Loulou a ho an'ny zareo a, tsy haiko na hoe tia Loulou ve le Nutrifood. Inona zao no na tian'i Loulou indrindra tamin'ireto jeu reto ohatra, na tsy haiko, izay tian'ny lahy tenenina. Ny tiako indrindra le Iza amin'ireo no tian'ny lahy indrindra? Merci beaucoup Mendrika Fitahina. Nareo koa mahafinaritra Tianay be nareo. Le ty le Ty. Le cornflakes ty a. Le tsisy siramamy tian'ny lahy indrindra? Teo no tian'i Loulou indrindra. Ok. Dia inona ny hafatry Loulou ary ho an'ny abonné antsika e? Ah, mihinana le croque choco, le chocobol, de le corn Flex. Le cornflakes. Yes. Télé télé Frozy. Dia inona ny hafatrareo ho an'ny ankizy rehetrarehetra mba amin'izay zareo tsy matahotra satria le misy mpangala-jaza sy ohatran'izany amin'izao? Inona ny hafatry zoky? Tantanao foana ny dada sy mamanareo. Tantana foana dada sy Dia tsy mamanareo. mivoaka rery. Tsy mivoaka rery. Zay a, dia Tahin'Andriamanitra zay daholo, tous bénis, a. a. Dia ahoana moa fiteny zoky zandry?